Izao arahantsika manaraka izao indray ary ny fizarana fahatelo amin'ny resadresaka iarahana amin'i Tonk sy Tsifa ato anatin'ny fandaharana Pani sy ny alika. Araho indray ary. Manao ahoana indray eo amin'ny resaka hoe fanomezana sakafo anazy rehefa ohatry ny ahoana hoe manome croquette rehefa ohatry ny ahoana le lasopy? Ny croquette indray rehefa maraina zay manome croquette azy, maraina maraina sy hariva moa zany tena fanomezana sakafo an'zalahy, maraina croquette an'izy an'izy anankitelo zany, dia ny hariva vary an dia lasopy, lasopy legioma, lasopy legioma dia indraindray toy ny carcasse-na akoho ireny. Tongony, lohany, ireny no atao lasopy, atao rony moa izany dia ireny tena tian-dry lerony ireny. Ampiarahana croquette ihany izy rehefa hariva ihany koa. Le taolany ireny mihitsy no omenareo anazy? Dia tsy kenda, tsy mampaninona, tsisy effet-ny ratsy any amina any aminazy ve le izy? Ah, ireny tena tian'ny tian'ny tony, ireny akoho. Misy ny alika sasany tsy mahazaka hoe mahita ohatra hoe akoho mandehandeha eto an-tokotany na ohatra ohatran'izany. Dia tia surtout, tonga dia manendrika avy hatrany ein. Tsy tia akoho sa rehefa biby hafa ankoatran'azy? Tsy tia akoho io na alika hafa ary dia tonga dia petahany ery. Zany. Dia dia nefany izy raha zarina amin'ilay alika hafa atsy ambadika ve? Tsy mifanaraka mihitsy ireo. Tsy mifanaraka Tena tsy mihitsy. mifanaraka, raha vao mifankahita dia hiady foana. Surtout le bulldog américain koa tena raha vao mahita na lahy na vavy dia tonga dia hiady foana izy zay. Dia tsy tsy mieritreritra kely ve tsy fa hoe tokony ho ampianarina ho social kely izy aloha fa sao dia sanatria ohatr'izany Tena ohatra hoe sendra tafavaka hifamono ato. Tena efa nisy cas mihitsy ohatr'izany, nanome sakafo zay dia tafavoaka tampoka le tary. Dia le ry manko rehefa omena sakafo dia vohainay. Vohainay le ty dia naheno an'le adin'izy roa tany izy dia tonga dia tamy avy any. Dia tena tena ady be tao tamin'izany fa tena fisarahana azy tena henjana be. Izay mihitsy no tiako ho fantatra, ahoana ny fomba fanasarahana alika hoe ngezangeza be ohatr'izao le le agressif be ireny? Rano mangatsiaka, tonga dia tondrahana avy tonga dia tondrahana tsisy an-kerisetra zany tonga dia tondrahana izy anakiroa dia Iny izy manko tonga dia ohatran'ny misava kely ilay hatezerana iny an, dia somary mihataka izy. Dia amin'iny izy tonga dia nitazomina haingana raha tsy hitohy Fa tsy indray azo hoe ilay tonga dia ady. sintomina. Tsy azo fa tonga dia mivadika izy, tonga dia petahana indray ianao raha vao raha vao hoe sarahana amin'ny mbola hanina iny izy. Ok. Iza no tena mpifanerasera be amin'ny tank ato aminareo? Hoe tena akaiky akaiky. Za sy dadanay. Za sy dadanay no tena akaiky be an'lery mpikarakara an'lery izy telo mihitsy zany isan-kariva dia zay roa lahy. Ee. Inona no zavatra mahasaro-piaro an-dry zareo? Mahasaro-piaro azy an, raha vao hoe tsy milalao an'azy aho ka milalao an'ny anankiray amin'izy roa dia tena saro-piaro tena saro-piaro ary hila hiady mihitsy ireo. Fa rehefa manao an'azy dia tonga dia avela eo fotsiny izy tsisy kitihana. Tsy kitihana Tia mihitsy sangy izy. be mihitsy izy. Ie, tena be sangy. Roa vo- roa taona sy enim-bolana izay izy Deux teo. ans et demi, oui. Roa taona sy enim-bolana, mipetraka tsara ny vatany, mirafitra tsara, ao anatin'izany ny sakafo, ny exercice manao ahoana? Ny exercice isaka sabotsy, week-end moa izany no tena mitondra azy izay, mandeha manao randonnée kely any ambonimbony any. Eo amin'ny adiny firy eo isaky ny sabotsy? Miainga izay ohatra hoe amin'ny dimy sasany dia miverina eo izay amin'ny fito na fito sasany eo na valo. Izy ve asiana laiso foana rehefa mandehandeha eny an-dalana? Asiana foana fa le alika vagabond kely eny amin'ny sisiny indray manko no tena atahorana. Rehefa matetika mifanehitra amin'ilay tony foana ilay Donc izany ilay tsy azo taitairina mihitsy e? Tsy azo tairina mihitsy izy. Tsy azo taitairina mihitsy izy. Dia manisa avy hatrany. Ny fotoana mamy indrindra hitanao na fihetsika tsara indrindra hitanao nataon'i Tonk tadidinao ve? Tena fihetsika tsara nataon'i Lery aloha izany an, ny ery izay le hoe madio izay tena tena mbola tsisy ohatr'izay satria Lery irery ny ohatr'izay ny cas-ny. Tena tsy manao maloto eto mihitsy izy izany fa tsy maintsy hoe entina mivoaka dia manome signe kely Io foana. tsy nampianarina anefa? Tsy nampianarina izy fa efa izay mihitsy izy hatrizay. Ary ny fihetsika somary nasosotra kely. Le manimba trano zay zany tena mahakamo kely an'le ry satria budget ihany koa le nanamboarana trano de nefa potehan'le ry izy le tsy tian'le hoe halavirana kely izy fa tsy maintsy akaikin'ny tompony eo foana moa zany tena tiany. Raha ohanina amin'ilay alika anankiroa hafa atsy ambadika atsy sy amin'ny tonk, iza no tena tianao kokoa aminazy ireo? Zay angamba sarotsarotra manao an'izay satria matoa ilay izy nompiana dia tiana daholo izy telo, izy efatra moa izany. Izany hoe tonga dia samy numéro un daholo izany ireo fa Numéro tsisy un hoe deux. daholo. Fa indraindray kosa Tsy mety misy afahana. délaissé kely e. Misy hoe somary tavelavela kely aloha par rapport ny anona. Eh izy roa aloha zany tatato ohatran'ny tavela kely satria le ty le hoentina foana, hoentina mivoaka foana isan'andro lava izao dia ohatran'ny adino kely izy fa mi-rattraper foana isaky ny misy temps libre kely hoe makasy kely an'izy roa aloha dia milalao an'izy roa kely. Efa nampanarahana ve i Tonk? Mbola aloha zany fa miandry an'le chaleur an'le le anao izy izao. Inona le saika ho ampiarahana aminy? Ny eritreretana moa zany mitovy race amin'lery ihany, Cane Corso ihany fa tsy manjara tsy inona moa zany? Tsy tsy misy fetra zany hoe misy olona miteny hoe manana race hafa izy dia hampanaraka miaraka aminy dia ifampiresahana ilay izy dia arakaraky ny tapaka eo hoe mety sa tsy mety. Ho an'ny Tsifa manokana, le manao croisement ve mety tsara sa ratsy? Croisement an'alika samy hafa no tiako tenenina. Raha arakaraka samy manana ny tiany. Misy hoe mitady tena race pure foana izy an, hatramin'ny farany, fa misy indray izy hoe te hahazo inona moa izany ny filazana an'izay hoe hitady hoe race tsisy mpanana dia ampiarahany amin'ny race hafa izy, izay ilay izy hoe tena tonga dia atao chien de combat fotsiny ohatra dia iny izy ilay hoe amin'ny race hafa izay tsy mitovy race aminy. Raha ohatra hoe alika anakiroa samihafa izany no akambana dia lasa tonga dia ohatran'ny hoe chien de combat ilay alika ve izany? Raha jerena ihany le race-ny le izy hoe ohatra hoe Presa Canario na sy American Bully ohatra, reo no atambatra, reo moa samy agressive daholo reo sady combatif daholo, de reo no atambatra de tonga de manome anakiray tena chien de combat be mihitsy. Hay misy calcul kely ohatr'izany izy ity. Ia. Ho akatontsika ary aloha ny pejin'ny Bunny sy ny alika ho amin'ny anio. Amin'ny heriny anio ny fizarana farany izay mbola hanomezan'ny Tonk sy Tsifa fotoana antsika rehetrarehetra. Ho anareo izay mahita ny fandaharana amin'izao fotoana izao ka maniry ihany koa ny hizara ny fiainan'ny alikanareo dia aza misalasala mihitsy mandefa MP ao amin'ny pejintsika dia miresadresaka ao isika mahakasika ny fotoana afahana manao tournage, marihana fa tsy mifidy race na alika ny fandaharana. Manantena anao izahay an! Fa ho entina mifanao kopa-tanana ary dia andeha tsika hijery ireto horonantsary vitsivitsy ireto izay mampiseho ny toetran'izany Cane Corso izany rehefa somary tezitezitra iny izy. Ain't nothing gonna happen. Thanks.